Adventist World Radio, the voice of hope. Radio feony fanantenana na ny AWR. Izao no fijoroana vavolombelona no lazainty olona anankiray. Amin'izao fotoana izao hoy izy dia mahatsiaro fa tena mila an'Andriamanitra. Ary ianao ve mba efa nieritreritra izany koa? Isika tsirairay avy dia mila an'Andriamanitra mihitsy isa minitra, isa jegondra eo amin'ny fiainantsika. Indray andro hoy izy dia tojolana goavana. Very hevitra tanteraka ary nanatona ireo olona izay fantatro rehetra mba mety afaka nampy ahy amin'ny famahana izany olako izany. Nandeha nefa ny fotoana, nikorisa ny ora, nivalona ny andro sy ny herinandro, eny volana mihitsy aza no isaina, saingy tsy nety ny vaha mihitsy ilay olana. Very hevitra tanteraka dia ho aiza moa izany? Vao maika aza nitombo ireo olana izay nitranga tamin'ny fiainako, ny hamafimafy kokoa azy izany. Indray maraina nefa raha izany ampirina ny kitapoko indrindra dia nahita taratasy kely latsaka avy tao anatin'ny kitapoko tao. Noraisiko izany, nosokafako ary novakiako izay voasoratra tao amin'ilay taratasy, ka izao novakiny hoe: fa izay rehetra mangataka no mahazo, izay mitady no ahita, ary izay mandondona no ovahana. Matio toko fahafito andiny ny fahavalo. Tsaroko tena voakapoka mihitsy rehefa avy namaky izany soratra izany, ka hoy aho hoe hatramin'izay fotoana lava be nahitako ny mangidy izay izany dia nataoko taiza tokoa moa Andriamanitra? Iza ny anteherako? Tena nahatsiaro menatra ka ny fona mafy tamin'Andriamanitra ny amin'ny atsirambina nataoko sy ny fanadinoko fa afaka manampy ahy izy. Nangataka mafy tamin'Andriamanitra ihany koa mba ovahany ny olako. Nandeha ary ny fotoana, fantatro fa nozahan'Andriamanitra toetra hoe mbola hitady vahaolana any ankafa ve sa ahatoky azy fa afaka mamany olako izy? Kanefa ny fanapaha-kevitra tamin'izay dia izao: tamin'Andriamanitra irery ihany ny andeherako sy ny talahoko. Ary dia tonga ny fotoana izay namahan'Andriamanitra tanteraka ny olana izay nitranga teo amin'ny fiainako. Tao anatin'ny fotoana fohy monja dia novahan'Andriamanitra avokoa ny olana rehetra ny avosa tamiko, satria nangataka taminy aho mba hamahany izany. Ary dia misaotra azy mandrakariva ny amin'ny fanatanterahany teny fikasany eo amin'ny fiainako. Ho no ary namako, amin'izao fotoana izao iza re no anakinanao ny fiainanao hoe any amin'izy ianao no mangataka rehefa mba mangataka? Iza no ametrahanao ny olanao rehetra? Tadidio fa lay raintsika ao an-danitra dia te andray sy anampy ianao mandrakariva. Miandry ianao angataka amin'ny fotsiny izy dia hamaly ianao raha mitady sy mangataka izany amin'ny fonao rehetra ianao, araka ny teny fikasany nataony ho aso anao manao hoe: mangata dia omena ianareo, mitadiava dia ahita ianareo, dondony dia ovoana ianareo, fa izay rehetra mangataka no mahazo, ary izay mitady no mahita, ary izay mandondona no ovoana. Matio toko fahafito andiny ny fahafito sy ny fahavalo. Amen. Antokom-pihira ny obo farany. Aza mivezivezy mitady
sendrady mafy eo amin'ny fiainana, aza mandany andro mikaroka iana, fa miakaiky indrindra Jesosy ilay tompona. WR mitondra fanantenana isan'andro ho anao. Atolotry ny feo fanantenana ho anao tsara ho fantatra. Amin'ny kafaliana mandrakariva no iarahantsika eto amin'ny fandarana hoe tsara ho fantatra, ary miarahabatra aho amin'ny fomba manokana mankasitraka anao ihany koa manarak'izany fandarana izany, ary mirary ny
ahitantsika fahalalana bebe kokoa mikasika ny baiboly sy ny coran. Zay moa le efa voalaza teto hoe tsara ho fantatra momba ny baiboly sy ny coran zany no asiantsika resaka vitsivitsy eto. Koa de mankasitraka anao araka voalaza teo ny pastora Soladina no manolotra izao fandaharana izao. Salamo alaikom warahmatullahi wabarakatuh. Zay moa ny fiarabana firariantsoa atao amintsika tsiray avy. Araka nefa nambara tamintsika teo de misy zavatra vitsivitsy a mampitovy na hoe itovizana ao amin'ny baiboly sy ny coran. Ohatra fotsiny zao hotatsika eto a mikasika ny fotomponoana silamo na musulman, de zao ny voalaza hoe amanto, zany hoe mino aho. Ino ny zavatra inoana? Voalohany a billah, mino an'Andriamanitra, zava-dehibe zany. Ny faharoa de hoe amanto warasolihi, mino ny iraka irany aho. Zany de mampatsiahy a zay voalaza ny soratra masina ao baiboly hoe ao amin'ny tantara faharoa toko faharoapolo andiny faharoapolo, minoa an' Jehovah Tompo dia ambina ianao ary minoa ny mpaminany de ho tafatoetra ianao. Ny fahatelo de zao wakotobihi, mino ireo bokiny. Ny boky tiany ambara am'izany a de tsy ny kora ihany fa raha dinitsika ny voalazan'ireo bokyny islamo zany a, de ao anatin'izany ny boky zay voalaza fa talohany ozy izy de tsinona fa ny kitabul mukaddas, baiboly manontolo, testamenta taloha, taorata, testamenta vaovao, injily. Ny faefa de hoe wamalaikatihi, mino ihany koa ireo anjeliny. Mampatsiahy zay voalazany baiboly a ao amin'ny Hebreo toko voalohany andiny faefatra ambiny folo manao hoe tsy fanahy manompo fa izy rehetra zay nirahina hanao fanompoana ho an'izay handova famonjena. Ny zavatra hanamafisantsika ihany koa izay zavatra hitovizan'izay a dia zay voalaza amin'ny boky Surat al-Maida toko fahadimy andiny fahadimy ambe fapoto. Surat al-Maida toko fahadimy andiny fahadimy ambe fapoto. Zao no voalaza amin'izany wa kafaina ala asharihim binsa ibnu maryam musadikan lima baini adaihi mina taurat wa atayna al-injil fi hudan wa nurun wa musadikan lima baini adaihi mina taurat wa hudan wa mawin zwatan lilmutakina. Zao no dikan'ilay fanambarana izay. Ary nalefanay zany hoe amin'ny koran zay de Andriamanitra zany no hoe miteny eto. Ary amin'ny koran rehefa hoe Andriamanitra miteny dia première personne du pluriel no ampiasainy, no. Zay mahatonga azy miteny hoe wakafaina, zany hoe ary nalefanay manaraka azy ireo, zany hoe manaraka ireo mpaminany zany. Nalefanay nanaraka azy ireo Jesosy zanak'i Maria, ile hoe Isa ibnu Mariam, mba hanamafy izay nolazain'ny Tora talohany ary nomenay azy, nomenan'i Jesosy zany, nomenay azy ny filazantsara izay taridalana sy fahazavana mba hanamafy izay voalazan'ny Tora talohany ary taridalana sy famporisiana ho an'ny mpivavaka zay mino. Io andininy teo iny a dia manambara fa Jesosy Kristy ozy a no nomena ny filazantsara de hoe injely voalaza teo iny a mba hanamafy orina zay voalaza teo aloha. Ino le voalaza teo aloha? Tsinona fo zay hoe taorata ozy izy. Taorata le hoe io zany le hoe pentateuko isika ary tafiditra anatiny zany testamenta taloha manontolo ny taorata mba ho fahazavana sy mpitaridalana araka voalaza teo iny. Ka raha inoana ao amin'ny koran zany a fa teny avy amin'Andriamanitra ny testamenta taloha taorata sy ny filazantsara injely ho zay voalaza teo iny a dia tokony hekena fa tsy miova izany
ino moa ny andro, satria na ny baiboly na ny coran de manaiky fa tsy miova ny tenin'andriamanitra. Zaho voalaza amin'ny sorate Yonos toko fahafolo andiny fahatelo ambinipolo, sorate Yonos toko fahafolo andiny fahatelo ambinipolo. Marina fa le hoe Yonos de hoe Jonah ozy sika. De zao ny voalazao: la tabdila de kalmatillah, la tabdila de kalmatillah. Kalmat zany le hoe teny, tsy misy fiovana ozy izy any tenin'andriamanitra. Ary mampahatsi ahy zay voalaza ny baiboly ao amin'ny Isaia toko fahefapolo andiny fahavalo, manao hoe maina ny ahitra malazo ny voniny fa ny tenin'andriamanitrasika de maharitra mandrakzay. De eto zany de mafisina fa ekeny ny coran ny mahatenin'andriamanitra ny testamenta taloha, testamenta vaovao. Ny taloma zany de ataony hoe taorata ozy izy, ny filazany tsara testamenta vaovao de hoe injely. Ao ihany koa ny hoe zabora, io le salamo amintsika. Ary jesosy raha te mandeha izy hoe Isa ibnu mariama. Am koran zany le hoe jesosy a Isa ibnu mariama. Ao amin'ny filazantsara kosa zany hoe le filazantsara zany ampiasain'ny kristiana amzao fotoana zao a, de misy fanambara mikasika an' jesosy ihany koa fa ozy izy hoe iasogno, zay ny filaza azy. Eza mario tsara zany fa ny coran dia milazan' jesosy hoe Isa ibnu mariama, zany hoe jesosy zanak' marie. Fa amy filazantsara kosa zany hoe filazantsara amy teny arabana de hoe iaso, ka dia tsara no afantarantsika izahay zavatra zay a, ary zava-dehibe satria misy zavatra vitsivitsy itovizana eo amy baiboly sy ny coran. De mankasitraka anao a nanaraka izao fandaharana zao, de mbola manasanao a hanaraka izany a amin'ny fotoana manaraka. Orient Mélodie. Mitoboka ny foko ravo ny fanahy, mandrefy anao Jeso maty ho ahy. Ny vesatra ny lonjy zay tokony ho ahy, de zao izay kamboty sy saradray piahy. Tsy haiko ho lazaina iafaliako mandray ny famonjena izay natolotrao, ny foko manontolo indro fanatitra. Omeko anao ry Tompo faresy lahatrao. Mibitsika to anaty rana, mitaonay hatrany hanantony izao. Ny hazo fijaliana ny homboanao, handaoreo adalàna na zatra talo. Tsy haiko ho lazaina ny hafany famonjena izay natolotra, ny foko manontolo indro fanatitra. Omeko anao ry Tompo faresy lahatra. Radio feo ny fanantenana. Tsy vaiko ho lazaina ny hafaliako mandray famonjena izay natolotra, ny foko manontolo indro fanatitra. Omeko anao ry Tompo faresy lahatra, faresy lahatra, faresy lahatra.
awr manolotra hoanao feon'ny fanantena. Mahafaly andray ny miarabanao amin'ny alalan'izao fandaharana natao iaraha-mianatra ny tenin'Andriamanitra izao. Misaotranao ny safidy ny araka aminay eto amin'n'ity onjapeo ny feo ny fanantenana ity. Ny namanao Zolalaina no hiaraka aminao eto. Mialohan'ny hanokafantsika ny tenin'Andriamanitra ary dia andeha hivavaka isika. Andriamanitra mpahary sy rainay masina ny an-danitro, misaotra noho ny nanomezanao anay ny anio. Misaotra ny amin'ny fikarakarana rehetra nataonao. Ankehitriny, sokafo ny fo sy sainay, ahaizanay mandray ireo tianao ampianarina anay amin'ny alalan'ny teninao. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Hoy ny mpanoratra salama ao amin'ny salamo fa 5:30 andininy fa 7:0. Salamo fa 5:30 andininy fa 7:0. Hideranao aho fa mahatalanjona ny nanaovanao ahy. Mahagaga ny asanao ary fantatry ny fanahiko marina izany. Talanjon'i Davida. Nideran'Andriamanitra izy rehefa tsapany fa zavaboary manokana tamin'ireo asantanan'Andriamanitra rehetra ny olombelona. Tsara sy be voninahitra avokoa ny asantanan'Andriamanitra fa manokana mihitsy ny olombelona. Rehefa namorona ny tany sy ny zavaboary hafa koatra ny olombelona tokoa mantsy Andriamanitra, araka ny voalaza ao amin'ny Genesisy 1, dia nanonona teny iray izy hoe misy, izany hoe ny teny fotsiny ihany izy dia ary izao rehetra izao. Fa kosa, andeha ho tsiahivina aminao ny fomba nanamboaran'Andriamanitra antsika olombelona. Ovakintsika ny tenin'Andriamanitra izay voasoratra ao amin'ny boky ny Genesisy 1:26-7. Mivaky toy izao ny teny amin'ny anaran'i Jesosy: ary Andriamanitra nanao hoe, andeha isika hamorona olona tahaka ny endrintsika araka ny tarehintsika. Ary Andriamanitra nahazo ny olona tahaka ny endrik'Andriamanitra no namoronany azy. Milaza ny andinin-tsoratra masina izany fa fikasan'Andriamanitra manokana mihitsy ny amorona ny olombelona. Ka hoy izy, andeha isika hamorona olona tahaka ny endrintsika. Toy izao indray kosa ary no nataon'Andriamanitra rehefa namorona antsika olombelona. Izao no ambaran'ny Genesisy 2:17 momba izany: ary vovotany no namoronan'i Jehovah Andriamanitra ny olona, ary nofofony ny fofinaina mahavelona ny vavorony, dia tonga olombelona izy. Tsy nijanona ho fikasana fotsiny ihany ny eritreritr'Andriamanitra fa namolavola tany izy. Avy eo, nofofony ny fofinaina mahavelona ny vavorony, dia tonga olombelona izany. Mario tsara fa tsy misy zavaboary hafa koatrantsika olombelona nomen'Andriamanitra ny fofonainy. Novolavolain'ny tanany sy nanokanany fotoana manokana mihitsy, ary indrindra noforoniny tahaka ny endriny sy araka ny tarehiny isika olombelona. Hoy ny mpanoratra kristianina iray, Ellen White, eo amin'ny boky Conseil sur la nutrition et les aliments, pezy 2:50: ny olombelona no satroponinahitr'Andriamanitra. Natao mitovy aminy satria voatokana ho sary fanehoana ny mahandriamanitra azy, hany ka sarobidy indrindra eo imason'Andriamanitra ny olombelona. Ireo antony ireo fotsiny dia tokony ampianehoana amintsika ny mahazava-dehibe ny famakina batisilana, ny mahafahotana ny fanimbana ny tena amin'ny alalan'ny fikolokoloana fitiavakomana manimba na fahazaran-dratsy hafa manimba rehetra. Io vatan'io izay natao indrindra nefa ho fanehoana an'Andriamanitra manoloana izao tontolo izao. Araka izany fanambarana izany dia noharian'Andriamanitra ho mpiara-miasa aminy
isika olombelona. Ofanehona ny mandriamanitra azy, izany hoe ny fahafahamanao rehetra ananantsika olombelona dia taratry ny fahafahamanao n'Andriamanitra. Ankehitriny anefa, manimba ny tenany ny olombelona amin'ny fanaranam-po tsy mendrika na dia efa nomen'Andriamanitra aza ireo fitsipiky ny fahasalamana mba hampivelatra sy hahasambatra azy. Mampahonena tokoa anefa entin'ny olombelona any amin'ny fahasanalohan'ny fotoana ny tenany. Tsy haiko ianao raha mba efa nahare olona ny teny toy izao, na dia efa fantatr' izao aza fa manimba ny tena dia lasa fahazarana mihitsy ny miteny hoe samofaty daholo ihany na manana fahazarana tsara na ratsy fa hoano any, sotro ihany, fo ihany, atao izay tianao. Hoy ny tenin'Andriamanitra amin'ny olona miteny toy izany. Dia ovakintsika ny Korintianina voalohany, toko fahatelo, andininy fahafito ambin'ny folo. Korintianina voalohany, toko fahatelo, andininy fahafito ambin'ny folo. Raha misy manimba ny tempolin'Andriamanitra, dia mba ho simbain'Andriamanitra kosa izy, fa masina ny tempolin'Andriamanitra dia ianareo izany. Alaifo sary an-tsaina ne hoe mpanao hosodoko iray na koa mpanao asa sokitra malaza be ianao e. Ahoana ireny mety ho fihetsem-ponao raha vain'ny fahavalo io masonao ireo fitaovana rehetra fampiasa ao amin'ny efitrano fiasanao? Ary tsy izay ihany fa noravaravaina ihany koa ilay sanganasanao tsara indrindra napetraka ao tao. Mety efa noeritreretinao sy nalainao sary an-tsaina ve ny fihetsem-pony ray na reny iray mahita ny zanany simba ny zava-mahadomelina na ny sida na koa hoe namony tena? Inona ireno mety fihetsikao raha ohatra tsy maintsy anatry maso nefa tsy afaka ny anao ninininona akory manoloana ny famaizany tranonao ka levo ny hafa ao avokoa ireo entana ao anatiny? Miara manaiky amiko angamba ianao fa misy karazana zavatra tafaverinao ihany rehefa mandeha eny ny fotoana tamin'ireo entana sy zavatra mahitao, saingy misy ihany koa ireo very sy levona mandrakizay. Azontsika ampiasaina mba hamaritana ny fihetsem-pon'Andriamanitra rehefa mijery ny olombelona ireo tranga vitsivitsy mampieritreritra no tanisaina teo ireo. Mitsanga koa fahavalon'Andriamanitra sy manangam-pahavalon'ny tenany olombelona amin'ny fanimbana ny tenany. Amin'ny maharaintsika an'Andriamanitra dia malahelo mafy izy mahita ny zanany manapozina ny tenany amin'ny zavatra maro, na ny fihinana, na ny fisotro, na izay mety ho fahazaran-dratsy hafa rehetra. Manatry maso ny safidy adalan'ny olombelona Andriamanitra, ary malahelo mafy izy manoloana ny fandravan'ny olombelona ny tenany amin'ny alalan'ny afo midedadeda ny fahazaran-dratsy sy ny fanaranam-po tsy mendrika. Misy ny aretina vokatra ireny tsy firaina ireny no sitrana ihany rehefa avy notsaboana nandritra ny fotoana lava. Misy kosa nefa ireo aretina tsy mety sitranona intsony ka mitarika ho amin'ny fahafatesana mihitsy aza. Etsy ane, apetrao eo amin'ny ilatratranao aviany tananao. Tsapanao ve ny fonao midobodoboka? Midika izany fa mbola velona ihany ianao androany. Fanirian'Andriamanitra ny hanaovanao fandiniana manokana ny amin'izay mety fahazarana manimba ny tenanao, ary hanohizanao ny fanatsarana ireo fahazarana tsara anananao. Izao kosa indray, apetrao eo akaikin'ny vavorinao indray ny tananao. Sapanao ve ny fofonaina mivoaka avy amin'ny vavorinao? Aza adino fa avy amin'Andriamanitra izany. Ny niavian'ny fofonaina izay iainanao ankehitriny dia avy amin'ny fofonain'Andriamanitra. Izany hoe, fofonain'Andriamanitra io mbola iainanao io ka mahavelona anao toy izao. Rehefa mijery fitaratra ianao dia tadidio fa io olona hitanao ao anaty fitaratra io dia sanganasan'Andriamanitra tsara indrindra. Isaorin'Andriamanitra noho ny fitiavany, ary angatao izy mba tsy ianao no anao izay ampalahelo azy amin'ny alalan'ireo fahazaran-dratsy manimba ny tenanao.
ary angatao izy hamolavola sy ampianatra anao hanana fahazarana tsara. Angatao Andriamanitra hanome fahendrenanao amin'ny fampiasana ny herinao, ny fotoanao sy ny fahaiza-manao hanananao rehetra amin'ny zavatra tsara tsy manimba ny tenanao. Raha lazaina amin'ny fomba tsotra dia izao: nomen'Andriamanitra anao ny fofonay ny velomanao, nohariny ianao hitovy endrika aminy, ka iriny ny hanananao vatana salama sy tomady mba hasambatra anao sy ho voninahitra ho azy. Koa amin'izany, na mihinana na misotro ianareo, na inona na inona ataonareo, dia ataovy ho voninahitr'Andriamanitra izany rehetra izany. Korintianina 10:13. Amen. Antokobihira, balsama fiderana. Tsinotsino nary raiko rato tsy teo ianao, resy lahatra ny saiko fitiavany anao. Lay ranao no nisanainao ny fiainako ety, tsy atao very mai Jeso lay fonao ty. Tsino nary raiko rato tsy teo ianao, resy lahatra ny saiko ny aminy fitiavanao. O diovire ny foko mao ho anao indray, iorinany sako tinaumbi fafao ufona tre fanantenana. Fianakaviana fonny fiarahamonina. Misaotra anao manaiky ny ampandrosoanay atao tokantrano ato. Misaotra anao manaiky ny hanome fotoana fohy mba hahafahantsika miresadresaka zay asoa ny fiaina tokantrano. Miaraka aminao eto ny namanao Elion Andriamitantso. Naiza naiza tany alehanao amin'izao fotoana izao, na eny ambony fiarakodia eny, na eny an-dalana, na any amin'ny birao, na eny an-tsena, na any ampitsangatsanganana, na any an-tokantrano, dia miverimberina amin'ny vavan'ny ray aman-dreny maro ny hoe sarotra ny manabe amin'izao fotoana izao, sarotra mitaiza ny ankizy, ary tsy vitsy aza nefa manipy gao ny fiteny amin'izao fotoana izao. Miraviravy tanana miteny hoe aleo manana azy maditra velone toy izay manana azy maty, izany hoe eretany eny fotsiny izany ny ditrany,
satria zanaka izy. Indrisy mampalahelo zany toejavatra izany, tsy mahazo miraviravy tanana isika. Ho anao izay mila ho reraka ary matetika mitomany nefa mbola mitolona trany, dia hoy ny teny voasoratra ho anao a ao amin'ny salamo fahenina amin'nyroapolo amin'nyzato andininy fahadimy. Salamo fahenina amin'nyroapolo amin'nyzato andininy fahadimy: mandeha mitomany mitondra ny voafafiny izy, fa hiverina mitondra ny amboarany amin'ny fiobiana kosa. Betsaka ireo izay fa nandrotsaka ranomaso nandritra ny volana maro aman-taonany aza, vokatry ny ditra ny zanany, mba notezaina tamin'ny fivavahana ihany, mba nandaniana mondrokely, nandaniana volabe tamin'ny fanabiazana, natao izay rehetra azo natao, satria nanantena fa hanana zanaka feno fahendrena, anana ho avy mamirapiratra indrisy fa naditra. Efa betsaka ny fijoroana vavolombelona izay efa nizarainay teto mikasika an'ireo ray aman-dreny izay nandalo izany fanandramana mampalahelo izany, kanefa nahita fahombiazana taty aoriana. Inona ireny tsy ambaratelony? Ny vavaka. Ny vavaka. Mety nanao izay rehetra azonao natao tokoa ianao tamin'ny alalan'ny fitondrana mbavaka, ny fametrahana mbavaka, ny fanatanterahana, ny fitompivavahana maraintsy ariva ao an-tokantrano ao, ny fitaomana ny zanakao mankany am-piangonana, ny fanazarana azy tamin'izay zavatra iverinao tsara rehetra. Indro fa rehefa tonga teo amin'ny fahadimy ambin'ny folo taonany, fahavalo ambin'ny folo taonany, faharoapolo taonany, dia nitranga avokoa izao karazana ditra rehetra izao izay tsy nambolena no miroborobo ny mpambolo izay, nasiana zezika tsy hita raha tsy ela be vao mipotra, fa ny ahidratsy no mameny ny saha, ny ahidratsy izay tsy nambolena. Toy zavatra mpitranga eto amin'ity tany ity izany tsy tokony ho kivy sika, miava ny toeram-pambolena, manala ny ahidratsy, dia manampy zezika ireo izay nambolena, manondraka izany, mikarakara izany, fa isy vokany foana indray androany. Ampitomboy avoroeny ny ezaka ataonao, ampitomboy avoroeny ny ezaka ataonao, aza miasa irery mangatahny fanampinny tompo. Lay fahavalon'ny tsara rehetra satana dia manao izay rehetra azony atao amin'ny tanora, indrindra fa manomboka eo amin'ny fahatelo ambin'ny folo taonany eo a hatrany amin'ny fahadimy amin'ny roapolo taonany. Eo mantsy ny tanora dia manana fiovana izay tsy napoziny ray aman-dreny talohan'ny izay taona izay. Manomboka eo a ny fitiavana namana ho an'ny zazavavy sy ny zazalahy, dia talohan'ny fahefatra ambin'ny folo taonany izy a dia ny samy zazalahy niaraka, ny samy zazavavy niaraka. Fa manomboka eo a dia efa mierikerika amin'ny zazavavy ny zazalahy, mierikerika amin'ny zazalahy ny zazavavy. Ary ankoatran'izay a dia eo koa ny fitiavana ti andrakandrana, ti hijery tontolo vaovao izay mbola tsy miaina ny hatramin'izay, ary iaraha-malala nefa ny hery miasa mangina izay fanoresantsika teto mandrakariva, hery miasa mangina ho amin'ny ratsy manodidina azy, na avy amin'ny namany, na avy amin'ny ainao manjery, dia mazava loatra fa toejavatra ratsy mandrakariva no aterak' izany. Tonga ny tomany, tonga ny tsy napoizina samihafa ho an'ny ray aman-dreny. Tsy mahazo miasa irery ianao, tsy maintsy miara-miasa amin'ny tompo ianao. Antso Jesosy, antso izy. Misy renim-pianakaviana anankiray izay ny zanany ihany moa no ijoro vavolombelona, niady mafy tamin'ny fanabiazana ny zanany tamin'ny ara-pivavahana hatramin'ny fahakeliny. Nanao izay fomba rehetra ahafahan'izany zazany nanovon'ny fahalalana tsara rehetra kinanjo rehefa tonga tamin'ny sokajy taona io, indro fa nibirioka, nitaomin'ny namandratsy, nitaomin'ireo hery miasa mangina avy amin'ny hainao manjery. Ny vavaka ilay rem-pianakaviana, tsy nijanona ny vavaka, dia niasa tamin'ny fomba mahery, tamin'ny fomba manokan'Andriamanitra, niverina tamin'ny fotoana tsy nampoizina, ary nanolo tena tanteraka ao an'Andriamanitra ilay zanany. Ary tsy vitan'izay fa tonga mpitondra fivavahana mihitsy aza. Misy teny fampanantenana mazava ao anatin'ny tenin'Andriamanitra: mangata dia omena ianao. Tsy mandangy Andriamanitra, tsy mamitaka mihitsy izy,
tsapako teo ny fiainako izany ary ho tsapanao koa raha andramanao. Ho anao izay nanao ny noheverinao fa azono atao rehetra, nefa to mbola maditra ny zaza, dia hoy ny teny fampahirezana ao amin'ny boky masina ao amin'ny mpitoroteny toko faraika ambin'ny folo andininy voalohany. Mpitoroteny toko faraika ambin'ny folo andininy voalohany: atsipazo eny ambonin'ny rano ny haninao fa ho hitanao ihany izy rehefa ela. Alefaso foana, tanterao foana ny adidinao, aza kivy ary ataovy ambavaka izany, fa isy vokany foana io rehefa ho ela. Toy izy ny anatranatra madinidiniky, na dia to tsy misy miaino aza, tafiditra foana ireny, na to tsy misy vokany avetrany aza, isy vokany foana ireny ndray androany. Toy izy ny fanehoanao fitiavana aminy, toy izy ny fitsimbinana azy, toy izy ny fihetsika fanao taminy. Ho avy ny andro hitambolena ny reny rehetra ireny ao an-tsainy ary iverenany ao amin'ny lalana mahitsy indray, tahaka n'ilay zanak'adala nandao no rainy rehefa nanao izay rehetra azo natao tany izy ny liba tamin'ny faratsiana rehetra niaraka tamin'ny namany. Tsarovy raka izy fa rehefa ritra izay ompelantananao dia ilozany namanao koa ianao e, fa lay ray aman-dreny ireo ihany ny tena tianao. Tsaroa n'ilay zaza, ilay zanak'adala, ilay rainy sy ny fitiavana naseho ny rainy azy, na dia teo aza ny faniratsirana nataony nitohizany tamin'ny fandaozana ny rainy ndray andro. Tsaroa n'ilay ray sy ny fitiavany dia nanapa-kevitra izy iverina. Rehefa misy ny tsy fahombiazana eo amin'ny fanabiazana dia sahi manao tombana, inona ny nety, inona ny tsy nety teo amin'izay zavatra nataoko satria tsy tanteraka ny ianao ray aman-dreny. Sao re dia niasa rery ianao tamin'ny herin'ny tenanao, sao adininao fa niasa fanabiazana dia tsy maintsy atao miaraka amin'ny mpahary. Raha izay ny tena ntranga, miantoraha eo amin'ny tompo, mangata famelan-keloka, mitalaho famonjena ho anao aloha, fanavaozana ho anao aloha, dia toy izy o amin'izay niasanao anie, dia ataovy ambavaka fa ahita fiovana tsy ampoziny eo amin'ny zanakao ianao. Ampikirizana, ampiankinana amin'ilay vato lampy dia Jesosy, ampivavahana isan'andro, isan'andro ao zanakao. Ndraindraika toejavatra sarotra izay avelan'Andriamanitra andalo eo anoloantsika, indrindra fa nyfanabiazana ny zaza, dia karazana lakilosy izay manaitra antsika mba ampitodika antsika amin'Andriamanitra ihany koa e, mba ahatonga antsika hiantehitra manontolo aminy. Atsipazo, atsipazo ny mofonao eny ambony rano, na dia toa mikoriana fotsiny, misosa miaraka amin'ny rano azy izany, tsy mandaitra, ambole foana ny fanantenana. Efa nivavaka ianao, Andriamanitra tsy mandaingany no nitondranao izany vavaka izany, manampy ianao izy. Misy zava-mahagaga tsen'Andriamanitra fa tadidio ny tantaran'ny Saoly, mpanenjika ny kristianina, lasa mpitory mafana fo taty aoriana. Tadidio Petera, lay namadika an'i Kristy, lasa martiora ho an'i Kristy. Ohatra navela daholo ireny ho famelombelomana ao anatinao ny finoana. Fa raha mbola velona koa ny olona anankiray, dia mbola misy antenainany aminy ray aman-dreny io. Aza miraviravy fitanana mihitsy ny fakiviana, ny fiadiana mahomby indrindra ampiasain'ny fahavalo. Tsy hanananao hery intsony amita ny asa napetraka taminao. Tolona ny fanabiazana, tolona mafy, tolona maharitra mandra-pandaozany zaza ny tokantranonao. Fitaony andraikitrao a, nefa aza dinoinany manao izany ambavaka mitohy hatrany. Tolona mifanentina amin'ny hery mety hanananao raha miakina amin'Andriamanitra ianao dia ahita fombiazana. Hoy ny teny izay atolotra anao eto ampamaranana ny Korintianina voalohany toko fahafolo andininy fahatelo ambin'ny folo. Korintianina voalohany toko fahafolo andininy fahatelo ambin'ny folo: tsy misy fankapanahy mahazo anareo afa-tsy zaka ny olombelona, nefa mahatoky Andriamanitra tsy hamela anareo alaim-panahy mihoatra noho izay zakanareo, fa momba fankapanahy dia sy ny lalana hahafahanareo koa mba hahazakanareo izany. Hery ho anao izany maherezy ary. Lalao sakay zanabako babalimure tes
Yatakadure Asambata Saudevunenina Tifa double vera komandezen zalam tsara izy io e Risikizandio Rasireni Mi fiana neto antana neka temielina andemba udiza azayela re famia andari teso la canala na walina tia ye favununa azate Omiangaviana lai tesositi Funununa veiana Ilausia buku zai mangetana Matutani Fiena na weti Tiso situ busu Funu na iza Hita tana nidi Nasaruta simideza Aza iza nilala Laifeu ni fanatenana Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany. Iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana. Misy manantena fanandray lesona tsara ianao. Nandritra ny fiarahantsika amin'ilay hoe manofana mpianany Jesosy nandritra ny fizarana faroa misy atrany moa ilay andiny fototra voalazan'ny marika toko fafolo ny andiny fadimambefapolo manao hoe fa ny zanak'olona tsy tonga mba hotopoina fa mba hanompo ka nolotra ny ainy ho avitra isolony maro misy manantena fa ainy rehetra zany ary na ny zaza vo mianatra miteny ary tokony ahian'izany tsy tonga mba hotopoina fa mba hanompo ka nolotra ny ainy ho avitra isolony maro misy lesona azo tsoahana sady ny eto e ny olona anankiray rehefa mahazo toerana izy midehadehaka ny olona anankiray rehefa mahazo ny saza azy izy eo amin'ny fiarahamonina dia izy ilay tsirefeso mandidy manao izay amin'ny tena maro manao izay amoretana ny rehetrarehetra mpiaraka aminy tsy mba izany kosa jesosy kristy koa ny tena kristianina dia manahaka an'i kristy tsy manambany ny hafa na koa midera tena sy midehadehaka tsy mirehare tsy mamorotra ny hafa fa izy indray ary no tahakany hoe mpanompo tsy fantatra mihitsy hoe izy moa iza mandefitra manetry tena tanteraka zany ny tena kristianina zany mianatra antsika teto makasika ny fanjakan'andriamanitra nisy olona tondra zazakely teo amin'i jesosy dia matetika tamin'ny fiarahamonina teo aloha dia nitsontsinyavina sy nambanina ny zazakely ary anisan'ny mety nanana zay toetsaina zay ireto mpianatra reto ka tia nomelesona azy ireo jesosy rehefa tezitra izy ireo
nahita n'ilay ray aman-dreny nitondra n'ilay zaza ho eo amin'i jesosy dia nalain'i jesosy mihitsy ilay zaza dia nanome lesona azy ireo jesosy hoe rehefa tsy miova tahaka n'ity zaza ity nareo dia tsy afaka miditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Nahita n'izany ilay mpanankarena anankiray tsy nanilika ny zazakely tahaka ny olona tamin'izany fiarahamonina tamin'izany fotoan'izany jesosy, dia lina fatratra io mpanankarena io nanatona an'i jesosy nametraka fanontaniana: inona ny ataoko mba andovako ny fiainana mandrakizay? Rehefa nandeha teo amony resaka satria izy mpanankarena, dia izao no nataon'i jesosy: tsara rehefa voatandrinao daholo ireny didy nolazainao teo ireny, fa izao hoe andana midio ny fanahinanao rehetra dia omeo ny malahelo. Nalahelo raha lehilahy. Maro amintsika ihany koa no rehefa takiana zavatra eo amin'ny fanaranan'i jesosy, ialao io adalàna io, ialao io fitiavam-bola be io, ialao io ady seza io, ialao io ady lava io, betsaka ny tsofaly, betsaka ny montitra, betsaka miambindilana mihitsy izy ny any avy any an-tsianaka, miambina vodirindrina mihitsy, mitsikilo anao hoe aiza nyfandehanana iny. Fa ilay lehilahy teto dia niala tamin'ny alahelo satria manana fananana be. Izasianao ihany koa mety tsy arena ara-nofo, avinavim-po io, mety fahotana tsy fo io, ireny nitakian' jesosy aminao: esory ary io ireny afo izy ireny, andao anaraka ahy. Asa firy no tapa-kevitra amin'ntian'io ity? Asa firy ny an'olotra nyireny ho an' jesosy amin'ny teny azy, dia vonina ny anaraka azy ka andovan'ny fiainana mandrakizay. Iriko raha mba ianao io no afoy an'ireny rehetrarehetra ireny ka hitady la tena fiainana mandrakizay. Tadidi tsara fa jesosy dia tsy mizatavan'olona fa namanan-karena ianao namahantra dia antsony ianao handova ilay fiainana mandrakizay. Kanefa na eo ary izany antsony izany dia vitsy amin'ny olona mieritreritra an'izany fa noeto tany any aloha, ary mampalahelo fa na miroborobo toninona ary ny fiangonana dia bandinio any izy ireny, fa nitoroteny eo dia saika mahakasika ny zavatry ny tany fotsiny, mahakasika ny eto amin'ity tany ity fotsiny. Te azo tômôbily ianao, te ho sitrana ianao, te ho mpanankarena ianao, te ho mpanefoefo anao, te ho tsara laza ianao, te androso ve mivarotra anao. Izany ny zavatra misy ampanantenain'ireny mpitondra fiangonana ireny. Tsy izany kosa no zavatra tenenin'i Jesosy tamin'ilay tovolahy teto: amidio ireny ozy fa nanarakitra soa any an-danitra ianao. Ianao koa aza mba variana amin'ny zavatra ny tany. Tsy midika akory izay hoe aza mitady, aza mikarama, aza miasa sanatria, fa ataovy lohalarana mandrakariva Andriamanitra. Fa ity tovolahy ity dia tsy nanao lohalarana ny fanjakan'Andriamanitra. Mety hitsaroanao ihany koa fa anisan'ny resana tao le fanontaniana feno fandrika nataon'ny fariseo tamin'i Jesosy dia momba ny fanambadiana. Andriamanitra dia tsy mieritreritra ny lehilahy sy vehivavy hoe manambady heritaona dia misaraka, roa taona dia misaraka. Fa raha ny tena sitrapon'Andriamanitra i Adama sy Eva izany a, tsisy an'izany fisarana izany. Raha namorona an'ireo azrabe antsika ireo izy dia tsy mieritreritra hoe hisaraka ireo afaka 5 taona, afaka 10 taona, afaka 20 taona. Ary izay mipilanin'Andriamanitra mandrakizay miaraka mieto amin'ity tany fandalovana ity, ary andova ilay fiainana mandrakizay. Hitantsika tamin'ny fiarahana nianatra ny soratra masina ihany koa fa nidrafitra Andriamanitra ho an'ny fanambadiana dia izao: lahy anankiray, vavy anankiray. Izay ilay izy, fa tsy hoe lahy anankiray lahy faharoa hifanambady, na vavy anankiroa hifanambady, na olombelona sy biby. Tsy misy an'izany programan'Andriamanitra. Na koa hoe lahy anankiray mitana vehivavy 7, vehivavy anankiray hitambarana lehilahy 5. Tsy programan'Andriamanitra izany. Ka hoe efa misy ao an-trano dia mbola manana ny velany. Zanak'Andriamanitra tsy manao an'izany.
amin'izao fotoana izao dia malaza ny an-dafy ihany fa manambady sarobakoly sy rice cookera. Mahavariana tsy programan'andriamanitra izany. Izay mihevitra amin'ny fanjakan'andriamanitra, mifarombaka ho amin'ny fanjakan'andriamanitra ary te hitazona amin'ny fanjakan'andriamanitra dia miala amin'ireo hadalàna ireo. Ary farany amin'izy mirahalahy zanak'i Zebedio izay nangavy mba ho apetraka Jesosy eo amin'ny ilany ny anankiray, eo amin'ny ilany anankiray rehefa any amin'ny fanjakana. Tsara ilay izy rehefa jerena, tena mieritreritra ny hoe te handova fanjakan'andriamanitra zareo. Kanefa ny zavatra misy matetika amin'ny zanak'andriamanitra amin'izao fotoana izao dia ny ady seza. Io ady seza io dia tena misy. Oka tsy atao akivy izany. Fa raha mijery an'i Jesosy ianao dia tsy maintsy eo foana Jodasy, eo foana Tomasy, izy ilay kely finoana, izy ilay mety mamonjy mpimasy sy mpisikity, eo i Petera ilay mpamono olona, ilay mpikapa ny sofiny malokoa. Jesosy jerena, aza manaraka ny adalàny ireny olona ireny. Jesosy arahina, aoka tsy indrana solomaso amin'ny satana ianao ka tsy hahita afa-tsy ireo. Fa tao ihany koa ny izany Filipy izany tsy mba nanana laza ratsy. Ahoana ny tsireny jerena raha ohatra ka tsy hijery an'i Jesosy? Hamaky lahatsoratra isika alohany ny amaranantsika azy. Araka ny voalazan'ilay fitiavana mandresy takila fa 7:75. Tia zaza mandrakariva Jesosy. Nekeny ny firaisam-po tamin'ireo zaza ireo sy ny fitiavany ny ariary. Tsy amboamboarina. Feonjava-maneny teo an-tsofo ny fiderana feno fankasitrahana teo amin'ny molotro madio ka namelombelona ny fanahiny rehefa nampahoriany fifandraisana tamin'ny olona fetsifetsy sy ny atsara velatsy izy. Nataiza nataiza nalehan'ny mpamonjy dia nisarika ny fitiavana sy ny fatiky ny zaza ny endri ny tsara fanahy sy ny fihetsy ny malefaka nitory fahalemem-panahy. Dia ao amin'ny takila fa 7:75 ilay fitiavana mandresy dia miteny toy izao hoe izay tahaka ilay tovilahy mpanapaka manana toerana ambony nametrahana fitokisana sy manana fananana be dia mety mahita fa lehibe loatra ny fandavatena amin'ny fahafoizana ny zavatra rehetra mba hanarana an'i Kristy. Izany anefa no fitsipim-pitondrany tena ho an'izay rehetra teo mpianany. Tsy misy masolo mihitsy ny fankatoavana. Ny fampileferana ny izao no votoatin'ny fampianaran'i Kristy. Matetika izany no aseho sy baikoana amin'ny teny toenjana satria tsy misy fomba amonjena ny olona afa-tsy ny fanapahana ny zavatra izay hampitotongana ny tenany manontolo raha kolokoloina. Tsy hanampintsony fa efa maro izay lesona voatsokantsika izay ary misaotra ny namana samma nampita amin'ny feo any amintsika tsirairay avy. Ny namanao Risara Andrenjatovy dia mamome fotoananao amin'ny manaraka indray. Ivavaka isika. Rirainay izay any an-danitro, mankasitraka mankatelina tamin'ny nanomezanao anay lesona mahafinaritra. Hoentinay miaina ireny ka hanovanay ny fomba tsy mety rehetra ataonay. Ka rehefa ho avy Jesosy Kristy dia noho ny fahasoavana irery ihany dia voavonjy izay satria hitovy tahaka azy. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatana izany. Amen. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto, ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio feo fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na feo fanantenana.org.